Fifaliana indray, tompokolahy sy tompokovavy, no androsoanao tokantranonareo amin'ny alalan'ny fandaharana météo amin'ity alina ity. Manolotra ny arahaba. Miha-misava ilay andian-drahona hitantsika tato amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara tato. Amin'izao fotoana izao, ny nandrafitra ny andro dia mbola ny alizay malefaka hatrany. Toy izao ny toetr'andro no vinavinaina amin'ny rahampitso faha-12 ny volana mey 2017. Ny maraina dia mbola hisy hatrany ny orana malefaka any amin'ny faritra Antalaha sy Analanjirofo iny. Ho lalovan-drahona kosa ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny fa mety arahana erika izany ny aty amin'ny faritra Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana, ary aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina amin'ny faritra sasany eto amin'ny afovoantany sy any amin'ny faritr'i Sofia iny. Hibaliaka be kosa ny masoandro ny amin'ny faritra sisa tsy voatonona teo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia hanorana tandrifin-drahona ny faritra Sava sy Analanjirofo, ny faritr'i Taolagnaro iny, andrahona ny andro ny amin'ny faritry ny afovoantany, ny atitany amin'ny faritr'i Melaky iny ary hibaliaka be ny masoandro ny amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Tsy dia misy fihetsehany firy ny maripana no tombantombanana ho amin'ny rahampitso tontolo andro. Amin'ny rahampitso maraina izao dia 13 na 14 degré celsius ny aty amin'ny faritry ny afovoantany aty. Ny any amin'ny morontsiraka atsinanana 21 degré, ny any amin'ny faritry ny morontsiraka andrefana kosa manodidina ny 19 hatramin'ny 23 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia 33 degré indray ny maripana ambony indrindra. Hitantsika hatrany any amin'ny faritany Mahajanga sy any Menabe any. Ny aty amin'ny atitany izao dia 24 degré ary ny any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara manodidina ny 30 hatramin'ny 32 degré celsius. Dia raha hiampita ranomasina ianao dia mbola hitohy hibaliaka hatrany ny masoandro amin'ny rahampitso any amin'ny faritr'i La Réunion any. Hanorana tandrifin-drahona any Nairobi sy Johannesburg ary Seychelles sy Maurice sy fandimbin-drahona sy masoandro any Comores sy Milan, hanoram-baratra any Bangkok sy Paris any. Dia izay izay, tompokolahy sy tompovavy, no azo narosonay anao indray ho amin'ity alina ity. Dia manome fotoana anao amin'ny rahampitso indray. Veloma, tompoko.